Mahafinaritra rô, ato anatin'ny fandaharana finaritra rô, alalao ny sehatra fa misy mafapana indray tsika androany ato anatin'ny fandaharana mahafinaritra be indrindra ato anatin'ny zana-pandaharana 3 minitra ho an'ny fifamoivoizana. Zana-pandaharana izay tsy zoviana aminao fa atolotry ny Auto École Oriental, ny CFTP Onja SN ary ny ISF SP izay hitanao. Aiza moa misy an'ny io toerana telo izay noteneniko io dia ny CFTP Onja SN, ny ISF SP ary ny Auto École Oriental. Efa nifindra toerana eo amin'ny ampitan'ny hotely Baobab Morafeno no misy antsika amin'izao satria tsy sasatra izay no mamerimberina an'izay isan'andro satria mbola betsaka ireo mbola tonga ary amin'ny super maki nefa tsy any intsony tsika izany izao. Raha kisangisangy moa dia efa nahoana no ary amin'ny maty no itadiavanao ny velona? Aty Morafeno aty ampitan'ny hotely Baobab Morafeno no misy antsika amin'izao akaikin'ny Soupe Marika. Soupe Marika izany tena manakaikikaiky anazy mihitsy, mora hita izy io satria Voalohany aloha tsy miditra lalam-pasika ianao fa tonga dia amoron'arabe. Faharoa raha tonga eo amin'ny hotel Baobab dia efa naman'ny tonga ianao satria tonga dia mahatazana plaque ianao a, ISFSP, CFTP Onja SN ary Auto Ecole Oriental. Raha mba te hahazo permis na ohatr'izany tongava amin'ny Auto Ecole fa manamafy ary porofon'izany a dia androany tsika hanamafy kely indray a an marquage au sol no resahantsika androany a satria izay moa ny anton'ity zana-pandaharana ity. Hijery kely marquage au sol anankiray izay tena matetika fahita moa izany tsika dia hijery ny atao hoe Bande, bande blanche zany no jerentsika eto androany na ilay tsipika fotsy izay mitsivalana amin'ny lalana. Matetika dia eny amin'ny sampanan-dalana moa no ahitana azy. Eny amin'ny sampanan-dalana zany no ahitana an'io, hitantsika amin'ny sary io moa izy, bande blanche 50 centimètres. Marihana manko fa misy karazana izy io, misy 50 centimètres, misy 25 centimètres ary misy 10 na 15 centimètres arakarak'ilay ilay izy moa zany. Fa ny horesahantsika androany dia ny bande blanche 50 centimètres. Inona moa ny hevitr'io satria araka ny fantatsika ny marquage au sol dia isan'ireo signalisation routière ary tafiditra ao anatin'ireo signalisation horizontale izany na ireo fambara eny amin'ny lalana izay mari-drano moa izany na mitsivalana izany. Ny tsipika fotsy mirefy 50 centimètres izany na ny bande blanche 50 centimètres izay mitsivalana eo amin'ny lalana eny amin'ny sampanan-dalana dia midika égal stop zany. Zany hoe rehefa mahita an'ilay bande blanche 50 centimètres ianao an, dia mitovy amin'ny nahita panneau stop ianao, mitovy amin'ilay panneau stop ilay efa efa niresahantsika teto aloha, zany hoe panneau dia misy soratra stop. Mitovy ihany koa amin'ny mpitandro filaminana izay hitanao an manoloana. Stop koa tsy inona ny dikan'izay, zany hoe hitanao zany ny vue de face moa no ilazana azy amin'ny teny vahiny an, na hitanao avy aty amin'ny lamosina izy. Stop ihany koa zany ny dikan'izay. Dia io zay, zay zany ny hevitro zay, raha fa mahita ianao zany hoe bande blanche 50 centimètres, io moa zany tsy hoe andeha hivoaka ianao dia andeha haka règle dia andeha handeha fa dia tomba-maso io azoazonao an-tsaina hoe ohatrohatr'izay zany 50 centimètres zany, zay mitsivalana eo amin'ny lalana moa zany, zay midika stop zany. Efa noresahantsika teto fa rehefa stop a, dia na misy fiara na tsy misy fiara zany avy any amin'ny ankavia na avy any amin'ny ankavananao a, dia mijanona foana zany a, ianao mijanona eo amin'ny mirongatra amin'ny 3 segondra na tsy misy ary, fa raha ohatra moa hoe misy izay mifanapaka aminao zany a, dia tsy maintsy mijanona aloha mandra-pahalalaka anao a, mba hisorohana ny loza moa zany a, izany rehetra rehetra izany. Izay indray ny lesona antsika androany, bande blanche 50 centimètres iny a, tsy afangarontsika fa amin'ny manaraka tsika dia hiresaka ny bande blanche hafa, ny 25 centimètres sy ny 10, 15 centimètres mbola ho resahantsika moa zany. Dia izay. Amin'ny resaka code de la route tsika, raha te hanamafy ianao an'izany code de la route sy ny fifehezana ny fitondrana fiarakodia dia aza misalasala mihitsy tonga ao amin'ny Auto Ecole Orientale izay efa nolazaiko teo moa fa dia eo ampitan'ny Hotel Baobab Morafeno fa tsy ary ampitan'ny Super Maki intsony no misy anay izany, ampitan'ny Hotel Baobab Morafeno. Raha ohatra moa manahirakirana dia azonao atao tsara mihitsy ny miantso ny 034 80 804 24 averiko ihany 034 80 804 24 fa dia mankasitraka tompokolahy mankatelina tompokovavy.